Tsy mitabataba tsika fa efa maro ny fizarana. Ny hitanareo angamba ny maramila dia zay no teneniko hoe ady ny antsika ity fa ny maramila dia nizara nanerana ny tokantrano rehetra rehetra teto Antananarivo. Jerevo tsara hitantsika amin'ny sary eo moa e. Raha ady no resahana tsy basy satria tsy mitondra basy ireo maramila ireo, tsy basy no miresaka eto, tsy puissance militaire no no resaka eto, tsy resaka puissance économique no resaka eto, iza no matanjaka indrindra ara ara-toekarena, fa resaka fanafody izay azo avy amin'ny zavamaniry ananantsika eto an-toerana. Ny maramila rehetrarehetra dia nitety tokantrano ary nizara ary efa mihoatra ny 60% ny tokantrano dia efa nandray avokoa an'io Covid Organics na ny tambavy CVO io ankehitriny izany. Izay izany ny mikasika ny eto Antananarivo. Ny mikasika kosa ny any Antsiranana, ny any Haute Matsiatra dia efa lasa omaly ary manomboka amin'ny alatsinainy dia zaraina avokoa, ohatr'izay koa izany ny tokantrano, ny olona rehetrarehetra izay maniry ny hisotro ary haka an'ity tambavy ity dia omena maimaimpoana, tsy vidiana, maimaimpoana.